Marahaba antsika rehetra manaraka ny chemo amin'ny tianiwiti asainay ampitiavana anareo anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Tamin'ny herina anio isika dia nomena torohevitra mahakasika ny fomba fisafidianana ny lokon'ny rindrina ao an-tokantrano ao arakaraka ny paozin'ilay efitrano sy arakaraka ny fidiran'ny masoandro sy ny fidiran'ny hazavana ao anatin'ny efitrano. Natorinay anareo ihany koa hoe ohatra ny ahoana ny fomba fandokoana ny rindrina mba hanananareo rindrina voaloko tsara tahaka ny reny nolokoana matianina ireny. Mbola hijanona ao anatin'izay fanangoana rindrina izay ihany fandaharantsika amin'ity anio ity. Anomboantsika azy ary dia atorinay anareo ny fomba fandokoana rindrina mba hanome effet grafika sy style géométrique ilay rindrinao, izany hoe tsipihana izarazara ny rindrina dia loko maro samihafa no manelanelana azy dia ho hitanareo ato anatin'ity torohevitra voalohany ity fa tena manome rindrina tsara tarehy, manintona ny maso ary rindrina tena miavaka ao an-tokantranonao ny fanaovana izany. Effet grafique, teknika tsotra kely entina ampiangoina ny rindrina mba hahatonga azy hanintona sy hiavaka. Tahaka ny efa hitantsika tato anatin'ny chemois tamin'ny herina anio dia saromana trano ny eny ambany hiarovana azy tsy hilatsahany loko. Maka crayon sy règle ianao dia tsipihana izay endrika tianao atao eo amin'ny rindrina. Tapenana amin'ny ruban adhésif avy eo ilay tsipika. Raha misy endrika géométrique na grafika hafa tianao atao dia atao amin'ny taratasy izany tahaka ity hitantsika amin'ny sary ity. Rehefa voapetaka ireo dia apetaka ny loko tianao hanome ny endrika eo amin'ny rindrina. Na ianao mandoka amin'ny rouleau na mampiasa pinceau, avela ho maina dia esorina ilay ruban adhésif dia vita tsara tarehy ny rindrinao. Afaka atao amin'ny tableau ihany koa ny effet grafika, afaka ataonao eo amin'ny rindrina ihany koa izay sary tianao. Eto izao dia veilleuse no natao, tahaka ny hoe veilleuse mitokana kanefa ny sary eo amin'ny rindrina izy ity na siana ampola mihitsy. Araka nefa nambarako teo dia afaka ampiasaina amin'izay tianao hitiavana azy mihitsy ny effet grafika. Eto izao ny loko voloparasy sy ny mavokely no nampiasaina. Izao fotsiny ny mandrefy rehefa manitika ianao ampitovy tantana tsara ny endrika hita eo amin'ny rindrina. Tena hoe izay tianao mihitsy dia afaka atao eo amin'ny rindrina eo fa tadidio fotsiny ny torohevitra izay nomena tamin'ny herina anio hoe aza atao mihoatra ny telo ny loko eo amin'ny rindrina fa lasa mandreraka ny maso. Ity effet grafika amin'ny rindrina atao eto ity indray izao dia mety ho an'ny efitranon'ny mpivady. Tena romantika tsara. Be dia be ny style azo atao tahaka ireto manaraka ireto dia ianao no misafidy. Be dia be ny style azo atao tahaka ireto manaraka ireto dia ianao no misafidy. And I move as you all see me.
Inona nefa nafinaritra anareo iny rindrina tamin'ny alalan'ny style grafika na style géométrique iny a? Ny loko fotsiny no lalovina dia nanome endrika miavaka ho an'ny ao an-tokantrano ao. Inona nefa horaisinareo iny torohevitra iny a? Dia rehefa izy vahiniditra ao an-tokantrano dia ho gaga ny olona satria tena mahafinaritra, misy design tsara ny rindrina ao an-tokantranonao. Raha ohatra moa ka hoe tsy tianao kosa indray ny andeha handoko ny rindrina dia misy ihany koa ny hevitra hafa ahafahana mampiavaka sy manaingo ny rindrina ao an-tokantranonao. Dia ny fametahana ny papier peint na ny taratasy a efa misy haingonaingo ny soratsoratra vidintsika any mpivarotra ny papier peint dia apetaka amin'ny lakôly eo amin'ny rindrina eo. Fa mila kosa anefa ianao mahay mametaka tsara an'ilay papier peint mba hampivoaka tsara ny endriny. Dia ity ary misy ny torohevitra mahakasika ny fomba fametahana ny papier peint. Fomba fanao efatra amin'ny ela ihany koa ny fanaingona ny rindrina amin'ny alalan'ny papier peint. Raha hoe tsy te handoko azy moa ianao amin'izay fotoana izay, azonao vidiana eny amin'ny mpivarotra rehetra eny ny papier peint. Fa mila mahay mametaka azy tsara kosa anefany mba tena hampivoaka tsara ny rindrina. Tahaka izao ary ny fametahana ny papier peint. Refeso ny sakan'ilay papier peint. Teto izao dia 50 cm ny sakany dia nasiana tsipika. Sipihana mitsangana amin'izay izy rehefa avy eo tahaka izao. Afangaro avy hatrany ny lakôly natao ho an'ny papier peint. Eny mpivarotra ihany koa no ahitanao an'izay. Tapao ilay papier peint arakaraka ny halavan'ilay rindrina hatrany amin'ny plafond. Mampiasa borosy tahaka izao rehefa mametaka ny lakôly. Somary asiana mihoatra kely mankany amin'ilay tsipika. Apetraka amin'izay ny papier peint. Ataovy mifanitsy tsara amin'ilay tsipika. Mangala fitaovana fisaka tahaka ity dia arao tahaka izao avy eo. Miainga avy any anatiny mivoaka mankany ivelany. Asiana tsipika avy eo ny sisin'ny plante sy ny sisin'ny rindrina dia tapahina. Esorina avy hatrany izay mihoatra. Tahaka izay hatrany no atao amin'ny ambin'ny rindrina rehetra. Kendreo tsara fotsiny fanitsy ny sary amin'ilay papier peint ampivoaka tsara ny rindrina. Aza dinny manala ny lakôly mihoatra. Ho hitanao fa rehefa manaraka ireo teknika ireo ianao dia na olona iray azy dia mahavita mametaka ny papier peint amin'ny rindrina rehetra. Jereo nge reto hoe papier peint avokoa ireo amin'ny rindrina ireo. Misy endrika isan-karazany, anao ny safidy.
araka nefa nambara teo dia tsotra kely ny fametahana ny papier pain rehefa tena hoe arahanao ilay teknika dia na olona iray ihany ary dia afaka mametaka ilay papier pain. Ny tena nahavarinana tao anatin'ireny sarina rahantsika teo ireny dia efa misy ny papier pain effet 3D izany hoe ohatrany hoe ilay tena toerana mihitsy no hitanao ao an-tokantranao rehefa apetaka amin'ny papier pain ilay izy. Ho anahy manokana izao dia ny torapasika amoron-dranomasina anosibe no tiako apetaka eo amin'ny rindrina koa dia amin'izay ohatrany hoe masotsotsodrivotra amoron-dranomasina izany foana isan'andro isan'andro dia samy manana ny safidiny tsika rehetra any an-tokantrano any. Raha ohatra kosa indray ka tsy tianao hoe asiana papier pain sady tsy tianao averena lokoana ny rindrina nefa tianao hiavaka, mety hoe efa nandaninao volabe ny nandoko ny rindrina tao an-tokantrano dia tsara fotsiny ny manisy aingony eo amin'ny rindrina eo mba hahatonga azy hiavaka. Dia ireto ary misy torohevitra vitsivitsy amin'ny zavatra tokony apetaka eo amin'ny rindrina anao eo. Lolokely izao ireto atorina ianao manaraka ireto. Toy ireto lolokely ireto no andeha ho amboarintsika entina hampiaingona ny rindrina. Ireto avy ary ny fitaovana ilaina. Lolokely afaka ataonao sary amin'ny taratasy tsotra na afaka alainao amin'ny internet dia imprimena ihany koa dia hitezana. Mila papier conson ihany koa isika. Eny amin'ny fivarotana fitaovam-pianarana no misy azy. Mila hety ary pensily hazo. Raiso ary ilay lolokely izay nataontsika tamin'ny taratasy tsotra dia arao amin'ny alalan'ny crayon sisiny eo ambony ilay papier conson. Misy ny lehibe kokoa, misy ny lolo izay ataontsika tena kely, misy ny atonotonony arak'izay hitiavanao azy. Etezo tsirairay avy eo ny faritra misy ilay lolokelintsika. Etezo anome ilay lolokely amin'izay. Aforitra tahaka izao eo ampovoany dia vita. Afaka mametaka amin'izay ianao dia ankafiso ny asa tananao. Betsaka ny karazana sary azo atao fa miankina amin'ny aingam-panahinao sy ny fitiavanao azy ihany io. Afaka atao ihany koa ny mividy autocollant eny mpivarotra eny dia mametaka fotsiny sisa no ataonao. Ireto manarak'ireto misy karazana autocollant afaka hisafidianana. Yeah.
fomba hafa entina hampaingona ny rindrina ihany koa ny mandala tahaka ity hita eto aoriana ko eto ity saratsaroanareo fa efa nivahiny tato anatin'ny chez moi i Maeva avy eo amin'ny mandalarta dia andeha hiverenantsika ankafizina indray a ny asa tanan'ny Maeva amin'ny fanaovana ny mandala. Get on the boat, on the train, on the airplane. Get on the boat, on the train, on the plane. Get on the boat, or whatever will take you home. 'Cause I don't wanna sleep alone. Get on the boat, on the train, on the airplane. Get on the boat, on the train, on the plane. Get on the boat, or whatever will take you home. 'Cause I don't wanna sleep. Lose your summer skin, bring some Jack and gin. The same that we had when you were leaving. Did you fall in love? Have you had enough? Time to forget why you were leaving. Get on the boat, on the train, on the airplane. Get on the boat, on the train, on the plane. Get on the boat or whatever will take you home. 'Cause I don't wanna sleep alone. Get on the boat, on the train, on the airplane. Get on the boat, on the train, on the plane. Get on the boat or whatever will take you home. 'Cause I don't wanna sleep alone. No, I don't wanna sleep alone. Every minute, every mile, we're running free and wild all night, all right. We're so high, we're breathing fire. Imagine dragons in the sky. Going on until we glow, burning like we're the stars above. All our fears are having smoke, spend the night until we broke a ride. Would you believe me when it's all over? Baby, I'm falling, lost in a hunger. Shoulder. Tena mahafinaritra ny tanora ihany koa ny tag tahaka ity hita ato aoriana koa ty ity a dia ity ara misy sary amin'ny fomba fanaovana ny tag.
Ireny izany fanangona rindrina rehetra na raha antsika tato anatin'ny chemois tamin'ity anio ity mino izay efa nafinaritra anareo dia mety mahita hevitra hafa ihany koa ianareo eto nanangona ny rindrina dia aza misalasala mihitsy mampiatra an'izany ao an-tokantrano ao fa ny fanirinay dia nareo mpanaraka ny fandalana chemois rehetra dia tsy anana zavatra hoe tsotra kely izany intsony ao an-trano ao fa mba miaingo mba miavaka daholy ny fanangona rehetra hita ao an-tokantrano ao. Mety manontany teninareo hoe aiza ary izany toerana misy ny ekipan'ny chemois izany ety amin'ny cité Ampefiloha ato ambadiky ny Carleton no misy anay misy an'ireto sary tsara tarehy maro samihafa ireto. Ny azaka ihany moa izany nitady hoe aiza ny anarana na ny signature an'ilay olana nao an'ireto sary reto fa tsy hita mihitsiny fa dia tena mahafinaritra raha mahaliana anareo dia tongava ety amin'ny cité Ampefiloha ety mitsidika an'ireto sary mahafinaritra ireto. Amin'ny herinanio isika dia ho an'ny belo tsiribiana satria voafidy azo fanovana maimaimpoana avy amin'ny ekipan'ny chemois sy ny mahefa miaraka izay tetika asa vatsia ny USAID vola ny tombon'ireo mpanentana ara-pahasalamana any belo tsiribiana any dia ho hitanareo atao amin'ny chemois amin'ny herinanio ny fanovana rehetra izay natao tany an-toerana niarahana tamin'ny ekipan'ny Ikely Dekolo dia aza misaraka amin'ny chemois ary amin'ny herinanio toy izao indray ny fotoanantsika manaraka mandra-piona toko.